Top. Si panao gazety ndraiky mpanao politika koa zany. Io va dia tsy fanovana maro. Eny ary tonga fotoana manokana ho an'ny firenena antsika dia nampiantso ny mpanao gazety ny RMDM androany anambara ny fomba fijeriny ny zavatra misy rehetra eto amin'ny firenentsika. Voalohany ety amboalohany dia ambaranay amin'ny fomba ofisialy fa tsy mpanohitra intsony ny RMDM ary miova ho tahaka an'izany koa ny anarana hoe rodibeny mpanohana ho an'ny demokrasia eto Madagasikara fa tsy rodibeny mpanohatra. Ao anatin'izany fanohanana izany tsy toy ny fanaony olona rehetra zay niarantsika nahita sy niarantsika niaina teo aloha manohitra manohana foana na mety na tsy mety fa ny RMDM indray manana foto-kevitra ijoroany dia tsy hiova amin'izany foto-kevitra izany dia ny marina ny rariny sy ny hitsiny kanisanisa zany ho ananay ka mandeha mahitsy manao ny marina mandeha ho an'ny tombotsoan'ny firenena dia teneninay raha tsy mandeha amin'izany dia ahitsinay satria tanindrazana no anohananay olona fa tsy hoe fitiavana olona manokana fa ny fitiavanay amin'ny tanindrazana. Ny slogan RMDM dia mbola mijanona ho slogan RMDM ihany hoe ny fitiava-tanindrazana no mampiray atsika tsy niova zay fa mbola tazominay mandraka ankehitriny. Faharoa ao anatin'izany fanohanana zany dia misy zavatra anankiroa reto no hitan'ny RMDM sy ho tanterahany RMDM. Voalohany ao anatin'ny fanohanana misy ny atao hoe adidy dia ao anatin'ny fanohanana misy ny atao hoe andraikitra. Ny adidy ny RMDM amin'ny fanohanana dia fiarovana n'ilay mpitondra sy ny fitondrana miaro satria efa manohana ianao dia miaro zany. Didiny RMDM zany zay hoe miaro ny mpitondra sy miaro ny fitondrana mba tsy hivotsitra eo ampelantanany tsika zay mitoly. Ao anatin'izany adidy zany dia be dia be tsy hoe fa misy koa no ohabolana malagasy zay tsy haiko na nahatonga azy hoe afaka didy amin'ny fatana tsy haiko fialanenina zay fa zay tsy ho afaka didy mihitsy amin'ny fitondrana ary ho raisinay le tenin'ny kolonely tamin'izany fotoana zany hoe tsy miamboa adidy ary tsy amboanay ny adidy fa ho atrehanay hatrany farany satria adidinay zany zany ka tsy ho gaga ny ianareo namana mpitondra fanjakana ankehitriny zay tohananay fa zahay dia hanatrika ny adidinay. Ny faharoa dia andraikitra. Ny RMDM tsy mitady seza fa kosa mametraka ny ho andraikitra ho tombotsoany rehetra. Ny seza dia natao tombotsoan'ny olon-tokana fa ny andraikitra natao tadiavina ho tombotsoan'ny rehetra. Ka ny RMDM zany dia ametraka ny adidiny sy ny andraikitra amin'ity fitondrana ity mba ho tombotsoan'ny rehetra. Na any amin'ny présidence hatrany amin'ny fokotany hatrany ivelany dia misy RMDM avokoa. Dia ireo olona ireo dia ametraka an'izany andraikitra izany hitazona zany adidiny zany ho tombotsoan'ny firenena satria ny fitiavana an'ity tanindrazana ity no mampiray atsika. Ny fahatelo dia mametraka izahay amin'ny fomba fijery mazava sy malalaka satria mahabe resaka ny fametrahana an'ity prime ministre iainantsika amin'izao fotoana izao. Tena ao re olona tena mampiseho ny tsy fahafaliany mihitsy ary betsaka re olona mampiseho zay tsy fahafaliany. Zahay dia mahita fa misy rariny zany satria maninona
saro-piaro ny olona amin'le tolona natao ka tsy tokony hometsika tsiny ny olona manana zany fahasarotam-piaro zany amin'le tolona natao fa zahay kosa dia miteny ho an'ny rehetra amin'ny zao fotoana zao fa hoe mba tokony misy ny fifampienona na ho anareo zay nanolotra dia mienoa ny feon'reto olona reo ho anareo zay nanendry dia mienoa ny feon'reto olona reto fa ny olona ny mpitondra teo aloha dia izy tsy mahay mieno ny afo izay ka aoka mba hifampieno isika tsirairay avy mba hijerena ny tombotsoa hirosoantsika amin'izany fanorenana na fanarenana ny firenena izay ilayntsika ny mifampieno tsy misy zavatra tsy vita ny fifampiresana raha vona ifampiresaka dia misy ny maromaro tiraisana misy ny vahaolana mety misy teny hevitra tsy mifankahazo fa rehefa hifampiresana mety hampazavazava kokoa ny zavatra rehetra ny fifampiresana ka hadidiny tsirairay zany no manome cadre mazava ny antony na nolorana azy ny antony na nendrenan'le premier ministre fa manjavozavo amin'olona le izy ka mba hialana zay fotoana mba hiasan'ny premier ministre amin'ny fotoana aingana lasany misy fitavozavozana nohon'le fanakianana be deaibe manjary tsy afaka miasa le premier ministre fa adidin'izay nanolotra azy aloha atreto no manazava mba hahaizan'ny rehetra ny lala tokony alehany na ny fanohanana tokony atao na ny fanitsina tokony anitsiny na ny fanampiana tokony anampiny adidiny rehetra zany zay fa na izany na tsy zany tsy mety kosa nefa ny manao zay fomba rehetra avotsotra le fitondrana efa ampelatanatsika zany kosa dia tsy mety zany zay fa tokony saro-piaro tsika amin'le fitondrana zay efa eo ampelatanatsika so vototra amintsika fa zay kosa tsy midikany hoe dia andeha anohana fahatany na andeha fa anjambana fa misy cadre tokony fanazavana sy fampiresahana farany ny RMDM dia manana fomba fijery mazava ho an'ny tanindraza mazava zahay zany dia manana hevitra hoe tokony misy cadre iengana ity fireneny ity fa tsy tranga miemotra ohatran'io androanytsika miresaka lalam-pandrenana rapitsika lasa mitranga miemotra zany le zavatra rehetrarehetra ka ny RMDM zany manana sosokevitra ny rehetraretiny sy tiany hoentina manoloana n'ilay fitantanana nyity fireneny ity misy rafitra ny rehetraretina RMDM hoe tokony mametraka rafitra mazava isika ifanarahana anaovana accord politika hoentitsika mitantana n'le firenena mila rafitra mazava io accord politika io no io rafitra io no hoentitsika mitondra sy mitantana n'ity firenena ity mba hialana amin'izao fisavoritana zay misy eto amin'ity firenena ity zay ao anatin'io rafitra io no ahitantsika hoe tahaky ny ahoana no rafi-pitondrana ho apetraka ao anatin'izany fifanarahana zany tahaky ny ahoana ny lalàna mety ifampifezana ao anatin'izany rafi-pitondrana zany RMDM dia manana zany sosokevitra zany zay efa naterinay tany amin'ny FFKM ary efa naterinay tamin'ny filoham-panjakana misy ankehitriny zay no iresahanay raha ekeriny rehetra ny isiny zany dia arahaba soa arahaba tsara satria zay le fanohanana zay tsy manohana fahatany fa mitondra ny anjara biriky ho amin'ny fanarenana n'le firenena ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia mbola miantso izahay ny fitoniana ho an'ny rehetra RMDM manao olona anankiray mbola any amponja amin'izao fotoana zao zay filohany atoka ato aminay zay gadra no mietraketraky ny sasany dia mbola any amin'ny fonjany talatany volonondry ka miangavy zahay ny amoahana azy tsy misy atakandro satria tena resaka pura politika ny tazomana azy any amponja mbola any Max Alvary amin'izao fotoana izao nefa misy olona tia ohatra tsy gadra politika tafavoaka ao anaty fonja fa ny tena mpanao politika mbola mijanona anaty fonja zany tsy maintsy mampiakapeo zany amin'izany
raha izany fomba fitondrana dia mampiakapeo zay na dia manohana azy zay tsy anohana befatany komandataka zay ny amohanany Max Salvary ivoaka amin'ny fonjany talatany voronondry fotoana faran'izay aingana sotra tompoko